Fianipoka ny lapan'ny kolotsaina sy ny fanatanjahantena Tetsy Mahamasina izay nandray ny fampisehoana voalohany tamin'ity taona 2024 ity ho an'ny tarika Ambondrona. Nitondra ny tsara indrindra avy amin'ny tarika noho izao fihaonana voalohany amin'ny mpankafy izao. Ity ihany koa no fampisehoana fisantara ny fitetezam-paritra ataon'ny tarika amin'ity taona 2024 ity. Fianipoka ny lapan'ny fanatanjahantena sy ny kolotsaina Tetsy Mahamasina izay nandray ny fampisehoana voalohany niarahana tamin'ny tarika Ambondrona. Ity raha teo no fampisehoana nentin'ny tarika hananokafana ny fitetezam-paritra izay kasainy atao mandritra ity taona 2024 ity. Nandritra ny adiny 3 mahery teo eo dia nitondra ny tsara indrindra avy aminy ny tarika noho izao fihaonana voalohany amin'ny mpankafy izao. Azo lazaina ho nirehatra tanteraka araka izany ny tao amin'ny lapan'ny fanatanjahantena sy ny kolotsaina Tetsy Mahamasina noho ny fanentanana maro samihafa izay nanamarika ny mahamatianina ny tarika. Hira notsongana raha teo no natolotry ny tarika Ambondrona ireo mpijery. Hira izay nampisongadina ny tarika sy ny mozika ataony tao anatin'izay 20 taona nisian'izay. Mety ho aiza, antso na tontolo faharoa, nangoritsina avokoa ireo rehetra nanatrika ity fampisehoana ity, nanaraka hatramin'ny voalohany hatramin'ny farany ireo hira mamin'ny mpankafy. Efa nilaza ny tarika Ambondrona fa mbola azo ny anjara ireo mpankafy tsy nahazo tapakila tamin'ity seho voalohany nataony ity. Ary omena fahafa-po mandritra ireo fampisehoana maro samihafa mbola ho toto-tsaina mandritra ity taona 2024 ity. Iny fanadidiny ihany koa tompo-kilasy tovavy no manakatona ny fotoanantsika tamin'ity androany ity. Soaranay ianao ny tsy nisaraka tamin'ny nandritra ny vaovao izay voangona ary nijery izany hatramin'ny farany. Manome fotoananao ary ny tenako amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.